Connected. Nahoana ndry ah, ça va tsara? Salama tsara, ça va tsara. Fefe ah, ah, fantatrandry hoe iza no mihoana amindry rehefa avy eo? Ah, mbola tsy fantatra mihitsy aloha. Ary ny thème fantatrandry hoe inona? Eh, efa fantatra ka. Inona ilay izy? Ah, herisetra, fikasihan-tanana amin'ny vehivavy. Izay ny thème ah, dia efa miandry antsika atsy ambadika atsy ihany koa i Bobo ah. Manaraka anah nareo. Io ah, Bobo, teny donadry. Ah. I Bobo salama tsara aloha. Salama tsara Bobo. Ndry mahafantatra ny Fefe. Tsy mahafantatra anazy eh. Mbola tsy hitako izy, mbola tsy haiko ny anarany. Ay, ary ny thème efa fantatry ndry hoe inona? Momba ny vehivavy, ah, herisetra, resaka herisetra eh. Zay le izy zany dia tonga dia eto nareo dia asaiko manao pierre papier ciseaux dia zay resy no manao farany zay maharesy no manao voalohany. Raikitra? Pierre papier ciseaux. Pierre papier ciseaux. Ao. Fefe manomboka azy ary. Ah, Fefeles. Ah, ok. Vehivavy no miteny, f'enao dia zava-poana raha toa tsisy vehivavy. Ianao nge misy reny e, manana anabavy. Mezo ho an'ny vehivavy fa reo no misaina mandamina ny ho avy ka tonio tsara, janony ny herisetra fa tsy tsara. Tsy tara raha zao ianao no niova, tongava saina tsara, dia omeo anazy ny lôvy, aza asiana ratra-po sy dava. Izy mangina sy mandefitra na fôfony lava, miaritra mafy dia miavy satria milakolava elah rehefa mamo, dia manopa dia migafy tsy manaja, saino tsara ho alekôsy, avoaka ny vava fa mety hanenenana, mahaiza elah manaja sy mikolo ny eo am-pelatanana, dia manana fisainana ambony fa tsy ambany, mahaiza koa mandinika, aza mamonomono zany lesy e, izy anie tsy resy e, fa mandefitra amin'ny retraretra, matanjatsaina izy fa ny ao am-pony feno ratra, ny finoany koa tsy ritra, fefe lesy, atao amin'ny actif eo, le fisainana ny fôsy miseho mba activer-ny, peace avec boubou, yeah. Yeah. Tsia, trop be le revy sady mampahonena e. Vehivavy anay ho aravaka mihoatra ny volamena. Be dia be ny tranga teto mampiferitr'aina fa modianareo mitapy sady legalisena. Voalako dia mangina f'efa io aloha e reto asa mivoaka tamin'ny vatan-kazo kimasontreto. Lavinay tsy ekenay izay manohatra maditra, atsaharo fa manimba fiarahamonina toxique. Tantaraina foana hoe lehilahy hono ny lohany, ezana hanara-tsaina fa tsy omenareo ny soany. Potika teo ny ady fanahy maha olona azy, tsisy vazivazy. Fa tairo mba miangavy, samy nosoran-dreny menaka, samy trotroina aloha vao mipetraka, fa ahoana ny dia mifanepaka, sa ianao ve aloha pelaka, samy masina koa amin'ny tany, samy manoratra ny tantarany, ka aleo mifanaja ary marina sao dia hifamihina zay. Connected.